Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alarobia 15 martsa 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 16 martsa 2023 amin'ny 6 ora maraina. Entanina hatrany isika mba ho mailo amin'izao fotoam-pahavaratra izao na dia tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Hanombohantsika azy ho any morontsiraka atsinanana. Cap d'Ambre hatrany Cap Est, hanorana tandrifin-drahona ny tapany atsimo. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,4 hatramin'ny 2 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,5 hatramin'ny 2,1 metatra. Ho an'ny Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Hisy alin-drano avy atsinanana. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hanonja be noho izany ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Hanorana tandrifin-drahona. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Hanorana tandrifin-drahona. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Hanorana tandrifin-drahona ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho toy ny na adim-panonja ny ranomasina. Ny haavon'ny onja manodidina ny 4,4 hatramin'ny 1 metatra. Hamaranantsika azy, Analalava hatrany Cap d'Ambre. Hanorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky an'i Cap d'Ambre ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa any an-kafa ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho tony amin'ny ankapobeny ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny 4,6 metatra.